tsakotsakona ho tsakotsakona dia ny atsipohan'ny manam-pana tena tsara ho antsika ny mangina tsy miteny toy izay mitsotsom-bava eny kanefa tena lainga lavareny tany ny fahazaranao manao asan-tsaiko izany mba ho zary fiainana ahatonga anao olombanina. aleo mitsika andro sena misy mankivy aza fa ny mampalahelo indrindra nge dia ny mahitanao raha rendrika ny sambo ka tonga ny famoizam-po lanosiko avy hatrany tsy hamelako raha tsy to ka ny tanjona kendraiko tsy ekeko raha tsy tendriko valifato ny fomba fanaon'ny olona kanosa raha famelana heloka kosa ho an'ny olona tontosa ny lazaina hoe mahery sy tanteraka dia ireo izay mahay mandray fonana sy manadino ireo lasy izay nandreraka ny tena sakana goavana ny fiainan'io tantany dia manantena ny ampitso kanefa manao ny androany ho zava-poana fotsiny any. Ny zavatra iray raha fahita matetika dia toa lany manja sy zary-mankaleo fa raha izy kosa no hita mahalankalana dia toa mahatalantsona hatramin'ny tantarany. Ampoan'ny androandroany ny ratsy rehetra izay miseho izay azo rehetra hifalio ho tony foana anao avy eo. ny herim-po izay ananako tafiko hatrany sady tanako ka ilain'ny sainko tsy ho vita dia ho tanteraka sy ho tafita ny zavadrehetra kinasako androany tsy angatahako andro apitso fa anova viny izany ny antsika dia ny anio ka izay tanteraka dia ifalio Ny asa vitako androany dia penga sy pirofo tsy asa vita verimaina satria izao hita fa ny lofoka menjikaina apita soa izao ny tadio izao tsy manam-paharoa raha avy ny orana androany ampitso aho hifalifaly raha ranonerika amin'ny fafy hijoro aho ka ho mafy raha rivotoza mitambolona hivavaka aho dia hitolona raha atsika mamanala ho ambany elatrao tsy hiala mila manam-paharetana mila mahay miandro sy milina amin'izay lazainy fa tsy mihaino fotsiny no mba setromenao ny hafa raha tonga izy ka hitafa miainao ny tompoka tsy ho very-toky aho izy koa miaraka amiko ka tsy izao ilay irery maika fa izy mihitsy ny eo anilako dia sarotra amiko ny ho very satria sady ampy no namonjy ilay amin'ny fahasoavana ka namalaza aza ao dia tsy izao ilay fitaratra fa Jesosy Kristy tompo aloha-banjinina fa hiverina aminao indray ilay hazavany tomaratra raha ampahalianana tanteraka no hiainoinao izay rehetra miresaka aminao dia tsy teny ihany no azonao fa voarainao avokoa izay rehetra mahitohina sy ireo mety ho fihetsem-po fakampana manalokaloka misodisody sy azo tanana no indro mieloelo kanefa hoinao ny vorona mety haniditsidina ambony lohanao ny hany azo atao dia sagamo tsy hanorina akano vaovao anaty volonao ny atao hoe olona matanjaka amin'ny fiainana dia ireo olona afaka mijoro amin'ny maherery azy vonina ny aleo tena fa tsy manaoka vazivazy ny olona mahana fahazarana mitoetra ho irery dia olona mahana fahamalinana tena toy ny lalandava ary manam-piainana mazava mo hoeniko akory izay sy antsoantso mety ataony manodidina fa ny lalako no tohizako tiako hatrany ny songa ka tsy manaiky ratsy ho tonga ny safidiko an'io no mety ametra ny loaviko ny ratsy ariko sy fadiko fa ny tsara no tadiaviko raha tiako ny andresy dia ho haiko raha nararoatra hijery ny lafy tsara ao anaty farisena dia ho haiko koa ny hitandrina fa sao mba handray ny fandresena kanefa hitondra indray ho amin'ny fahalemena
tsy hoe mipetra-potsiny eo dia hiandrandra fahasambarana fa ny fomba tsara indrindra azahoan'izany dia ny mizara azy ihany. Ny olona rehetra dia samy mila mpifaninana aminy mba ampivelatra misokatra itombony vokatra. Raha lazaina safy be mantsina isika olona dia toy ny zaza tena tsotra mandray ny zavatra rehetra ho tena matotra sy marina ka mora tia sy makafy. Ody iray tsy ampozina no anendrenanao lohany kanefa tsy mendrika loatra raha sain-jaza lava izao no rivim-piainanao ao. Tsy fangotra intsony ny fetra raha toa ka mihoatra ny fetra fa ho an'ny olon-drehetra antsoy ny fiainana anefy amin'izay tsy ohatry ny fefy. Na dia ny faravody-lanitra lavitra tsy taka-maso aza dia akipio ny masonao isaintsainanao azy. Amin'izay ho hitanao sy ho tsapanao fa ay marevaka sy kanto tena tsara sy milampy. Tsy feno mihitsy ny hatsarana na ny bika amanendrika raha toa ny ao anaty tsy mamelombelona aina sy tsy mampilamin-tsaina. Ny fombiazana azonao dia tsy mandalo fotsiny fa mametraka tantara sy laza tsara. Ny vetso.